Puis mbola faritra tafahoana amintsika manaraka sy manjoiny tv-manta.com le cœur era vao de Madagasikara. Fanampian'ireo ankizy malagasy sahirana, io ny tanjon'ny fikambanana THKM na Teach Homeless Kids sy ny Madagasikara. Fikambanana niforona tamin'ny volana aogositra 19 moa izy ity ary ireo ankizy eo anelanelan'ny 4 taona ka hatramin'ny 16 taona no ampian'izy ireo. Arak'ilay anaran'ilay fikambanana dia ny fampianarana no tena anisany faindohan-drarahan'ny fikambanana ka omena fampianarana maimaim-poana ireo ankizy ireo. Marihina moa fa dia ankizy mirenireniny an-dalambe eny no ampian'ny fikambanana. Ramatoa miala rahabe izay finompanorona ny fikambanana dia nanazava fa ny fianarana no tena ilain'ireto ankizy ireto satria io fahaizana mamaky teny sy manoratra io dia fahafahana mivoatra eo amin'ny fiainana ka na dia mahanitra aza. Tsy vitsy ireo ankizy izay efa nahita tombontsoa avy tamin'ny fikambanana ity satria efa maro ireo ankizy nahaina mamaky teny sy nanoratra ka hita tena nivoatra izy ireo. Ao ny fampianarana fa ao ihany koa ny fanampiana ara-tsakafo sy ara-pitafiana satria dia mizara sakafo sy fitafiana ho an'ireo ankizy sahirana ireo ny THKM. Ary ankoatr'izany rehetra izany dia manara-maso ny fivoaran'ireo ankizy ireo ny THKM. Atreto aloha dia tsy mbola manana mpamatsy vola manokana ity fikambanana mpanao asa soa ity fa mbola ireo malagasy monina any Etazonia no manampy ny fikambanana amin'izao asa soa ataon'izy ireo izao.